Ndao indray ary tsika hanao défi a, ety manodidididina ny nosy ety aloha izany izay dia hitady olona izay hampanaovina an'izay défi izay. Défi somary tsy sarotra nefa eny e, tsy haiko aloha izay hanaovan'ilay olona anazy rehefa avy eo fa tsy sarotra izy ity raha tamiko fa eny e, mety izaho efa nianatra an'ilay izy koa angamba dia tsy sarotra amiko ilay izy fa andao hampanaovintsika olona dia hoe vitan'ny zareo izy sa tsy ho vitany. Ndao ary. Terre re, tonga dia hanao défi tsika miaraka amin'i zoky a, iza ny anaranao? Eric. Ah, Eric. Terre Eric, tonga dia ataontsika aloha le défi le tanana mifandimpandipatra iny, dia raha ohatra hoe tafavoakanao le izy a, dia tonga dia lasanao le 25, ahoana? Raikitra? Alefa ao ary. Terre ary. Ah, dia andraso aloha, aza maika be aloha Eric a. Ataovy amin'izay anie le tanana e. Zao a, dia avoakanao amin'izay ataonao izay tafavoakan'io ohatran'izao. Ao! Fa tsy mivototra ity. Ah, tsy mivototra ka! Tsy avototra, tsy avototra le izy. Zao, dia avoakanao amin'izay izy tafavoakany ohatran'izao. Aleo aso e. Ao ary, ao ary asiantsika farany kely aloha jerena. Ao e. Ah, tsy mivototra ka. Tsy mety. Hmm, fa fa ahoana izy tsy mety? Tsy ny tena tsy vitan'ilay taolana mihitsy ilay hiverina any amin'ilay. Ok raha Erika, mazotoa ary. Tero re, iza ny anaranao? Marc. Marc, Tero Marc tonga dia raikitra avy hatrany défi antsika le tanana teo ihany nataontsika fa mbola tsy vita le teo aloha ilay izy dia ianao indray mety mahavita kosa vita amin'i Marc ito e. Ao an, raikitra. Ataontsika manandrana indroa ianao, ampy anao izay e? Ah, ao ary e, alaivo ao ary tonga dia ataontsika vonona ny tanana, ao ary dia ataonao izay hahatonga an'io ohatran'izao. Fa tsy mivotritra ity tanana ity a, fa ataonao izay hahatonga an'io a. Ao, raikitra, tero ary hoe, andramantsika ihany aloha. Fa ahoana? Aiza koa dia hoe tsy vita ry Marc. Dia Tara re tonga dia hanao défi hatrany tsika hiaraka amin'ity zoky ity a. Eny anaranao? Iaina. Ah, Iaina hono ny anarany a. Tonga dia ampanaovintsika anazy ilay izy. Ilay izy Iaina tsotra kely a. Atoroko anao ilay izy rehefa avy eo dia ataonao izay tafavoaka an'ilay izy a. Satria ny olona teo aloha tsy nahavita fa sûr fa mety ianao angamba mahavita an'izy ity. Dia ary fandramantsika aloha dia hitantsika eo ny nanaovan'i Aina anazy ary. Fa ahoana rainy fa ahoana? Aiza koa dia hoe tsy vitanao za rehefa nanoro anao hoe zao an fanaovana ilay izy dia mivoaka ilay izy fa ahoana? Ohatra mbola tsy nataoko mihitsy ilay izy ka. Ahoana? Nga tsy mifadibadibatra be ve ilay tanana sa hoe miolakolana be? Mifandipatra be a. Ao hoe ao andramo farany e. Tsy mety. Ok Raina, ok rangaha misaotra betsaka, mazotoa ok. Zay zany ny défi an, fa tsisy navita aloha zany le izy an, fa mino aho tany an-tokantrano fa nareo zao mety niteny daholo hoe ah raha za zao nanao an'iny de mety ho vitako iny, mety ho vitako iny, fa manaraka nareo rehefa mifanena aminay de milalao miaraka aminay e, fa zay mandeha eny amin'ny lalana eny zay sy Gracia de afaka miantso fotsiny nareo zay hanao défi an, de tonga de manatona anareo zay de ampanaovinay nareo an, de mahazo 5000 ariary raha mahavita an'le izy, amin'ny manaraka indray.